Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Napiseho endrika kivy dia kivy ity zazalahy kely anankiray raha nanantona indray indray mandeha ka nanontany hoe dado, lehibe noho izaho ve Satana? Eny anaka, hoy indray no namaly azy. Dia lehibe noho i dada ihany koa ve izy? Hoy ihany ilay zazalahy kely nanontany. Eny anaka, lehibe noho i dadanao izy? Gaga ilay zazalahy kely tamin'izay. Ny salasala kely izy ary rehefa izany dia nametraka fanontaniana tamin'indray ny ihany ka nanao hoe ary lehibe noho Jesosy ve Satana ary dada? Tsy anaka hoy iray no namaly azy. Lehibe Jesosy noho i Satana. Mitsinjaka ny anao lahy sady nitsika ary lasa niverina ny lalao izy sady niteny rery hoe tsy atahorako Satana raha izany. Eny tokoa raika izy. Tsaroa fa ny anjelin'i Jehovah mitombo manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Salamo fa efatra amby telopolo andinin'ny fahafito. Matoky izao efa naresy izao tontolo izao. Hoy Jesosy ao amin'ny Jaona toko fahaenina ambin'ny folo andinin'ny fahatelo amby telopolo. Tsy misy tokony atahorantsika. Faiza miaina mampirindra ny fiarahamonina. Amin'ny karavona mandrakariva no iarabananao mpiaino indray a mpanaraka izao fandaran'izao dia mirary soa mandrakariva ka hita fifaliana sy fahombiazana ao anatin'izany fandaran'izany ny ianao mpiaino. Ny namanao Lantor Misy Joely a no mitafa aminao a, ny namana Sama no eo amin'ny lafiny teknika. Resaka momba ny fomba fiainoana isika amin'ity anio ity a satria amin'ny akapobeny dia matetika no miteraka olana ny tsy fahaizana tsara izany atao hoe miaino, ary matetika koa mahazatra ombienombieny dia ny miteny mandrakariva no betsaka eo amin'ny fiainan'ny olombelona, fa somary vitsivitsy kosa ny fiainoana. Na dia marina aza fa mato ny sofina no nataon'ilay nahary azy ho anankiroa dikan'izay a dia ny miaino zany no tokony ho bebe kokoa eo amin'ny fiainantsika noho ny miteny. Araka izany a rehefa hiaino ianao, satria rehefa misy fifampiresahana na dinika hifanaovana na misy olana eo amin'ny olona anankiroa na eo amin'ny samy mpinamana zany na eo amin'ny samy zatovo na eo amin'ny ray aman-dreny sy zanaka, dia raha tsy mipetraka tsara ny atao hoe fahaiza miaino dia tsy maintsy hisy mandrakariva ny olana eo amin'ny rotota. Ary rehefa tsy mipetraka mandrakariva ny fahaiza miaino dia tsy vova ny olana izay mahazo na ny an-daniny na ny ankilany. Araka izany ary dia tena ilaina tokoa izany hoe fahaizana miaino izany. Ahoana ary no atao rehefa hiaino ianao? Raha misy olona zany anankiray manana olana ka manatona anao ianao mipetraka eo amin'ny toeran'ny mpiaino, dia voalohany indrindra aloha vonina ianao mpiaino, vonina
iaino izay lazain'ilay olona miresaka aminao. Ny atao hoe fahavononana dia manala na ny zavatra lalovina eny an-tanana na ny zavatra izay jereno maso fa tena vonona amin'ilay olona miresaka aminao, mijery azy tsara ianao. Ary tsara raha manana fotoana, izany hoe rehefa iresaka aminao ilay olona te iresaka aminao dia omenao fotoana mihitsy izy iresaka aminao, hitantara, ilaza izay zavatra tiany olazaina sy ambara aminao. Tsy tokony ary tsy tsara ianao zany raha maimaika, maika ny tsangana, maika ny andeha, fa mipetraka tsara, miaino ampahatoniana, miaino izay lazainy ilay olona eo, ary manana ihany koa faharetana. Na somary mandanindany fotoana aza ilay resaka zay ifanaovan'ilay olona miresaka aminao, satria ianao efa mipetraka eo amin'ny toeram-piaino, dia tsara ianao zany manana faharetana. Tsy ho tapahanao mihitsy ny resaka izay lazain'ilay olona, na hoe mitsangana ianao de avelanao eo izy, fa mipetraka tsara ianao dia eo ianao miaino izay lazain'ilay olona miresaka aminao. Tsara ianao raha tsy mora tohina. Mety misy mantsy zavatra mampalahelo, zavatra zay mety mahasorena, na mety mahasosotra, na mety mahatohina zay ambaran'ilay olona zay mitantara na mitaraina aminao, dia tsara ianao raha tsy tohina amin'ny resaka zay lazainy, ka ampiseho fihetsepo na ampiseho fahatezerana na fahasorenana ao anatin'io, na ampiseho alahelo amin'ilay olona zay miresaka aminao, fa mipetraka ao anatin'ny atao hoe fitoniana tsara ianao rehefa mitantara, miresaka ilay olona miresaka aminao. Ary tsara raha mifantoka amin'ny resaka izay ifanaovanareo rotota ny saina maneritreritrao. Tsy tsara ny avilivily ny resaka, fa rehefa miresaka lohahevitra anankiray na zavatra anankiray a, dia ino no ifatohany resaka manontolo, ino ny ifatohany hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tsy avadibadika zany ny resaka, fa dia mifantoka tanteraka amin'ilay resaka natao teo. Ohatra hoe miresaka olana aminao ilay olona, dia iny olana iny no ifampiresahana sy diniana, ary raha misy fanapaha-kevitra zay tokony ho raisina dia zay no andraisina fanapaha-kevitra. Kanefa ihany koa aoka tsy ianao mpiaino no andray ny fanapaha-kevitra mikasika ilay olona miresaka aminao, fa izy izay miresaka aminao no tsara raha mandray ny fanapaha-kevitra mahakasika azy, satria raha manana olana izy dia anazy ilay olana fa tsy ianao. Ianao zany eo dia mipetraka ho mpitarika ho any amin'ny vahaolana fotsiny ihany. Eo ihany koa ianao izay mpandray mpiaino dia tsara raha mahay manaja ilay olona izay miresaka aminao. Ako anyo fanajana amin'ny fomba firesaka, fa tsy sanatria anivaiva na anevateva ilay olona izay miresaka aminao, fa aoka apetraka amin'ny toerana tokony sisa haza azy ilay olona izay mila resaka aminao. Izay zavatra izay zany no atao hoe fomba fandraisana voalohany raha ohatra ka iresaka amin'olona ianao na misy olona mila resaka aminao. Ho anao izay iaino ilay olona miresaka aminao, fa ho anao izay
olona te ho raisina kosa dia tsara ianao raha vonina voalohany indrindra iresaka amin'ilay olona tianao iainao aminao ao ary tsara raha mangataka fotoana deny meloa mba hahafahany iny olona iny miresaka aminao. Tsara ianao raha tonga ara-potoana, tsy tara izany, ary aoka ianao no anatona voalohany. Raha ohatra ka ilaina ny mandondona ny trano de ianao ny mandondona ilay trano zany, dia miditra ary miarahaba maneho fanajana tsara. Izany no atao satria ianao no mila resaka aminy, dia ianao zany no manao izay dingana rehetra izay dingan'ny fifanatonana mba hahafahana mifandrindra sy hahafahana mifampiresaka tsara. Tadidio tsara fa ny fifampiresahana rehefa tena mandeha tsara dia mivaho azy ny olana, ary tsy misy zavatra tsy voavahany atao hoe fifampiresahana, koa entanina ianao izay manana olana ho samy manatona ny olona izay everinao afaka mamany olanao, ary ho anao izay mpiaino kosa dia aoka ahay mandray ho vonina tsara ianao andray n'la olona izay mitaraina aminao, ka ahatsapany fa ny aino azy ianao, ary rehefa misy fihetsika izay ataonao dia izay no atsapany hoe ny aino azy ianao, satria nanokana fotoana naharitra tsy mora toyna tony ary mifantoka tamin'ilay olona, koa mino izahay matoky fa raha ohatra ka misy ny olana de efa ho haintsika, ho hainao zatovo, ho hainao ray aman-dreny ny fampiresaka, satria zay no tena vahaolana ao anatin'ny fiarahamonina ao tokantrano ary mipaka eny amin'ny fiarahamonina eny ivelany eny ihany koa. Iza miaina mampilamitsaina. Zay ary no azona tolotra tamin'ity androany tia ametrahana ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. AWR telefony 033 37 16 13, 034 06 787 62. WR manolotra ho anao feony fanantena. Ry mpiaino malala, faly mandray anao anatin'ity fandaharana ity. Nazava amintsika ny atao hoe hamarinina, fa ilaina mba ho tonga fiainantsika mihitsy izany fanamarinana izany, dia mitoy ihany ny fandalinantsika nyity hoe marina amin'ny finoana ity. Ao amin'ny Romanina toko fadimy andiny fa fito ambiny folo: fa raha ny fahadisoan'ny olona anankiray no nanjakan'ny fahafatesana no nataony anankiray, maika izay mahazo ny abe ny fahasoavana sy ny fanomezan'ny fahamarinana no anjaka amin'ny fiainana noho ny nataony anankiray dia Jesosy Kristy. Lazaina eto dia ny fanomezan'ny fahamarinana noho ny nataony anankiray dia Jesosy Kristy. Ny atao hoe marina amin'ny finoana izany dia omena fahamarinana. Fanomezana izy io dia omena anao zany fahamarinan'i Kristy izany. Ary raha toy izantsika ny fanazavan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Romanina toko fa dimy ihany ka ny andininy fa enina ambiny folo dia manahoana ny ao anatin'izany hoe fanomezana izany ny fahamarinana. Ary tsy tahaky ny avy amin'ny anankiray izay nanota ny fanomezana, fa noho ny nataony anankiray no nisehoan'ny fitsarano fanameloana, fa noho ny fahadisoana maro kosa
no nisy hon'ny fanomezam-pahasoavana ho fanamaharinana. Io lay hoe fanomezana ny fahamarinana io zany dia fisehon'ny fanomezam-pahasoavana. Miseho zany ilay fanomezam-pahasoavana ho fanamarinana. Zany no atao hoe homena fahamarinana. Isehon'ny fanomezam-pahasoavana izany, fanomezam-pahasoavan'ny fanamarinana. Romanina toko fahatelo andininy fa raika amby roapolo. Fa ankehitriny dia efa nahariary ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra, tsy amin'ny lalàna nefa fambaran'ny lalàna sy ny mpaminany, dia ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra amin'ny finoana an'i Jesosy Kristy ho an'izay rehetra mino. Omena ny fahamarinana dia miseho izany, ary dia ahariary mihitsy izany fahamarinana avy amin'Andriamanitra izany. Izany ry mpiaino malala no mahatonga an'izao fanantitanterana sy fandalinana izao, dia ho fanatanterana ty tenin'Andriamanitra ity izay milaza fa ny atao hoe omena fahamarinana dia isehony ny fanomezam-pahasoavana, ary dia miariary mihitsy amin'izay fotoan'izay ity fahamarinana avy amin'Andriamanitra ity, dia ny fahamarinan'i Jesosy izany. Isaia toko 60 ka ny andininy faharoa ambin'ny folo sy telo ambin'ny folo. Miaino ahy ianareo madipo izay lavitra ny fahamarinana. Ampanatoniko ny fahamarinako ka tsy ho lavitra intsony, ary ny famonjeko tsy hitarehidrehitra fa hametraka famonjena ao ziona aho sy ny voninahitro ho an'ny Israely. Le hoe omena fahamarinana izany ka ahariary izany fahamarinan'Andriamanitra izany, dia hampanatonina io fahamarinana io ka tsy ho lavitra intsony. Manjary akaiky asy akaiky anao izany io fahamarinan'i Jesosy io izay toa lavitra teo aloha, fa rehefa niseho sy hahariary izany dia akaiky atsika rehetra izany fahamarinan'i Jesosy izany. Romanina toko fadimy ka ny andininy fa valo ambin'ny folo. Ko tahaka nahatongavan'ny fanameloana ho an'ny olona rehetra noho ny fahadisoana iray no nahatongavan'ny fanamarinana ho amin'ny fiainana kosa ho an'ny olona rehetra noho ny fahamarinana iray. Le hoe omena fahamarinana izany dia tonga ny fanamarinana. No nahatongavan'ny fanamarinana ho amin'ny fiainana. Nampanatonina izy io ary dia tonga soma tsara izany fanamarinana izany. Tonga aiza? Hebreo toko folo ka ny andininy fito. Dia hoy izaho, ity aho tonga ao amin'ny horonam-boky no nanoratanahy hanao ny sitraponao Andriamanitro. Mandiny fadimy dia nilazainy hoe koa no niditra tamin'izao fiainana izao izy. Tonga dia ti an-tany izany io fahamarinan'i Kristy io hanamarina antsika. Le hoe homena fahamarinana izany dia notongavan'ny fanamarinana izao zainao. Malaki toko telo andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Dia misy teny hafa koa ilazana ity le hoe omena fahamarinana. Indro aniraka anirako aho, ary izy anamboatra lalana io alohako, ary ny tompo izay tadiavinareo dia ho avy tampoka ho eo an-tempoliny, ary ny anjely ny fanekena izay irinareo dia indro tamy izy ho Jehovah tompony maro. Nefa iza no mahatanty ny andro iaviany
ary izany mahajanona raha miseho izy fa izy de tahaka ny afo ny mpandrendrika sy ny savonny mpanasa lamba ary ipetraka andrendrika sy anadio volafotsy izy eny anadio ny taranakilevy izy sy andrendrika azy itony fandrendrika volamena sy volafotsy ka dia ho any jehovah ireny ho mpanatitra fanatitra amin'ny mpahamarinana ho avy tampoka ao an-tempolony izy tonga ao an-tempolony any an-danitra zany io fahamarinan'i jesosy hanamarina io tonga itỳa tany izy ary dia avy tampoka ho ao an-tempolony ho ahisoanao korotianina voalohany toko voalohany andininy fahatelopolo fa avy aminy no nanaovana anareo ho ao amin'i kristy jesosy izay nataon'andriamanitra fahendrehana sy fahamarinana sy fahamasinana ary fanavotana ho antsika omena ny fahamarinana dia miseho izany fanomezam-pasoavana izany ahariary mihitsy io fahamarinana avy amin'andriamanitra io ka hampanatonina tonga tetỳ an-tany ary avy tampoka ao an-tempolony ho antsika izany fanomezana maro samihafa ny fahamarinana hanamarinana antsika izany dia ahoana no andraisantsika an'izany fa ny marina amin'ny finoana no ovelona ekeo amin'ny mpinoana ny hanaovana anao ao amin'i kristy jesosy ho fahamarinana fa izany no atolotra ho antsika avy amin'andriamanitra no nanaovana antsika ho ao amin'i kristy jesosy izay nataon'andriamanitra fahamarinana ho antsika mba ho ekentsika amin'ny mpinoana izany fanaovana azy ianao ao amin'i kristy jesosy ho fahamarinana izany noho ny fahamarinan'i kristy hivavaka isika ry tompo tsara any an-danitra misaotra anao hirampo hirantsaina hiram-panahy tokoa izahay noho ny fanomezan-dehibe izay natolotra ao dia nanoloranao ny fahamarinanao jesosy malala hanamarina anay inao ny andrisika sy ampahery ary anoana ny finoanay mba ho raisinay hantanana sy ho eo aminay tokoa izany fanomezana ny fahamarinana izany hanamarina anay amin'ny finoana amin'ny anaran'i jesosy amen Raina
asa sy tontolo hiainana voakolo. Antoky ny fahavelomana re. Fandaharana vokarin'ny radio feony ny fanantenana miaraka amina Diomady. Iarahanao amin'ny ramatora Zoelosoa Irina Honore, teknisianina mpikaroka momba ny fambolena ara-boajanahary. Izay ilay feokira famantarana fa tafiditra ato anatin'ny fandaharana asa sy tontolo iainana isika. Miarahaba tompoko, manasanao ary anovon'ny soa miaraka amin'ny ekipa ny feon'ny fanantenana. Menofinaritro. Rehefa atao dia ataovy tsara hatramin'ny farany. Tantara no soratan'ny fanjaniaina, andrenesanao an'ny Artiny sy Sam. Maninona koa ary ty radio tiny mampifilafila ohatrany ity? Fa inona zato masomokotra amin'ny bonarany tsy mahare mihitsy e? Hoajay, mandroso lesor Josefa. Ehe, mipetrapetra eo amin'ny akalany eo. Eto, asa lesy mahazo an'ity radio ity fa nikasosoka sahala amin'ireny taratasy ny andretanafo ireny ty izyko. Nefa mba saika eno an'le fandaharana mikasika amin'ny fambolena leno resanga iny fa e jerety afitsony. Malahelo tsy nahita ny Emily indray de modiny radio no analana vokina hoe tsy mandeha. Ohe, jereo tsara so ny pilina mitsy pilina voavina tapiandro velesy ka tsy andeha ahoana. Olobonara, ka tsyreo ihany ve le pilina efa natapy masoandro tamin'ny roa volana anazy e? Nahoana ny tsy hitokona le radio satria tsisy herinaratra manosika azy tsony? Fa maninona raha mba mividy pilina vaovao ndray e? Mbola tokony andeha reo Josefa. Vo afako maly any nandefa anio any e, sady tsy tangiavy ety nefiko mbola mitanatana be ty e. Sitrany e anampiana hividianana an'le solonifo letsy aho. Azaka hihatra ry Bonara, de mionona zany fa tsy andrian'le fandarana makasika amin'ny fambolenynga raha izany fisasisasiny radio zany no andrasana. Ka navelona aza nga io vao mandeha roa minitra ngamba de mitsitra raha izay ny esansy ny tanina ny andro zay e. De aleo aloha zany atanin'andro bebe kokoa reto. De amin'ny manaraka an'izay mieno. Bonara, fa elah ve hitady vola sa tsy hitady voly e? Hitady ako. Angatsy amboly katsaka ndray nda amboly ah io zaza efa nividy an'le masomboly rato de san. Ay, fa hoe inona ny tena mety ambolena eto amintsikako? Efa eo ampikarakarana ny tany fambolena katsaka io. Vo vita io a de nda amboly Bonara. Zany elesy tena voninamboly. Tena tsara lesy zany a. Tady dio tsara ary a. Fa akoatrany efa nolazaiko tamingah hoe nitaky afanana avoavo ihany ny katsaka, mila toetany lalinofo sy matsiratsiraka izy ary tany masaka sy beroka. De ohatra tadidiko tsara le roa zany a. Akoatran'izay a hoy nga, de mila rano betsaka ny volokatsaka indrindra fa eo amin'ny tapabolana loha sy aorina amin'ny fivoahany lay katsaka. Zay mihitsy. De hoe mila azavana ihany koa izy a ka tsy tsara atao mifanetinety rehefa mamboly azy. Fa atao mielanelana eo amin'ny efapolo ka hatramin'ny dimapolo santimetatra hatramin'ny fototra tsirairay. Tena mahatadidy lesina kosa Bonara zany a. Takaninona.
tsy arakaraky le zavanitranga tamin'iny fotoana ny onatsika iny elakoletsya vo mainka aza tadidiko daholo ny zavatsy etra isaka ny mieritseritrany reto nifoko reto ako velo maro voanjo fa tsy ahazo aitsony raha ze mpivarotra voanjo ela kosy e fangatsy mohototonany ray e esy aleo aloha hoany zany finy any mbola tsy nahafahako ny onona tamin'ny kalimili eo de fa mahita ny fahavoazako eto fotsiny mifanohatra amin'izany kosa ka raha tinga ny ona angana amin'ny emili de andao volena aingana ny katsaka maika io tovokatra afaka roapolo amin'nyzato andro any hoany aorinany namolena azy resaka lesy zany fa raha tsy tia amin'izao fahavoazako zao iny a dia aleo aloha hoany ka ilahy kosa raha mbola tsy niteny taminyko sa aleo avadika lesanydresaka fa tena marina ny teniny josefa le hoe rehefa karakaraina sy arahana tsara ny fepetsa fambolena de maome valosoa anao izy aleo hifotorana tsara ty zay mihitsy rehefa atao de ataovy tsara atramin'ny farany tongotsamby andakana lesiny ambonara tsy vadibadika na okivy fa itoy atrany afara kaa izany no izy ndana aloha soloa iaingan'ireo pilin'ny radio ireo afa atsika meno an'le fandaharana raha-pambolena lefa ny feon'ny fanantenana ka bonara inona ndray vo io no hoe vonona de kaihatra mpilina anakitelo ko le izy inona ndingay e za no ividy pilina afahana mihaino fandaharana raha-pambolena anoron'ny teknika mba hampahomby anga de afaka ny fanapiako anga araky le fanampanantenaiko anga sa ohatra misaotra indrindra lesor josefa mety zay ka zay zany a de tsy anampy anga am'le fikarakarana nifotsony a zany a ai tena kivazovazo zary tena niny resaka iny ka elahny maimaika tsy mihenony toy any resaka hatramin'ny farany e aza mba atao an'izany mo lesor josefa aleo fidiko zao de zao mpilina de mba hampio am'le solonivokily lesy azay ay zany araka an'le ny lazaiko teo de fa mazoto anymbolo katsaka e eo moletsy fa averiko ho volanga raha voatafavoaka ny vitombokatra raikitra zany e misoa tsy misy olana fandana aloha jereo le mpilina fa afaka dimy minitra eo ange de andeha le fandaharany ay sady torohevitra mbola mahakasika n'io fambolena katsakio mihitsy no entindry zareo ao a misaotra petraka hotahin'andriamanitra lesor josefa eno a na toko aizanzay moa le vola teo iny e de aiza moa zany zao le mpivarotra akaiky indrindra etsy amin'ny enitoandre mili lesy fandeha ho aizandray a ieno tokoa ay saika voafingana matony jereo tsara ihany ny lalana na izany azary bonara so iampy ndray fahavoazana ti lesya ialeo ndray reo kely sisananany reo fa ontsy zay vo tena hoe osahirany emili oka lesy zay fa afaka telo minitra de fa tafaveriny eo a e laha koa lesy tet ehe telo minitra angiakangana le ti kotsy faly amy fahavoazany olona kotsyna lesy fatara le fandaharana de faly tafaraka aminao an-trany zahay madamy nirina ary misaotra anao indrindra nanokana fotoana izaranao no mahasoa ho an'ny mpiaino antsika momba ireo teknika fambolena katsaka
ny fambolena katsaka hoy ianao dia mety ary azo volena manerana ny nosintsika, indrindra fa ny faritra fony andrefana sy ny baibo ary tena aza ombokatra tokoa rehefa arahana tsara ro fepetra ny fambolena. Tsy dia mandany be ny ambiokana ny mahasombolo ilaina, nefa kosa arakaraka ny toetry ny tany. Raha lonaka ny tany dia ambioka 5 kilao isaky ny hektara no ilaina. Raha tonotonony kosa ny hatsarany tany dia mila ambioka 30 kilao isaky ny hektara isika. Fa raha tena kotrakotra ny tany ambolena katsaka dia eo amin'ny 70 kilao isaky ny hektara eo ny mahasombolo ilaina. Raha izay no efa nresadresahana, inona indray ary tompoko ny fepetra ilaina, tsara ho fantatra akoatr'izay. Mila karakaraina tsara izany ny tany, asaina lalina tsara, dia tsara koa izany miasan'ny tany amin'ny angadin'omby a raha vatany vao afaka ny volo teo aloha. Potehina sy ragiragiana ary atao mivadika tsara mba halemy tsara izany ny fanambonin'ny tanimboly. Tsy mety amin'ny fambolena katsaka izany ireny baingabainga be ireny. Izany a dia mba hatsara ny fitsirin'ny katsaka. Eo ampiasana izany a dia hitondrana sokay ny tany voletsika katsaka indrindra, fa raha hoe tany somary kotrakotra ny taninao, tany manta izany, dia hitondrana dolomi rehefa le miasa azy iny, dia avadika tsara ao izy avy eo na miaraka amin'ny zezipahatra. Azo fangaro izany ireo? Azo fangaro ny dolomi sy ny zezipahatra ho an'ny tany kotra. Ia, izay le fitondrana sokay izay a, dolomi sy ny zezipahatra, misy lanjany ve tompoko ho an'ny tany anankiray iray hektara ohatra? Raha ho an'ny tany iray hektara izany izao a, ny dolomi ilaina amin'izay a dia eo amin'ny, raha tena kotra ilay tany dia mila dolomia eo amin'ny rogony eo, izany hoe 100 kilao izany. Isaky ny hektara? Isaky ny hektara. Ia. Dia manahoana ny amin'ny fotoam-pamafazana? Raha vao metomboka amin'ny fahavaratra dia afaka manomboka mamboly katsaka itsika raha eto anivotany no jerena izany, ka iza novambra ireo, nefa moa arakaraka ny orana io. Dia saika mandava-taona amin'ny faritra izay azo tondrahana ozy izy a sy tsy misy fanala. Ny volana aprily sy ny volana mey izany a amin'ny baibo any amin'ny faritra andrefana. Rehefa manomboka ny fahavaratra, manomboka ny 5 novambra any, nefa arakaraka ny firotsaky ny orana izany dia mety ny famafazana etỳ anivotany. Eto. Ia, fa mety kosany izy a mandava-taona amin'ny faritra azo tondrahana na tsy mangatsiaka be loatra. Dia raha baibo izany na any amin'ny faritra andrefana dia ny volana aprily sy ny volana mey no fotoana famafazana. Dia misy fepetra ve tompoko ilay fomba famafazana? Ny fomba fambolo-katsaka izany a dia 70 santimetatra eo a mielanelana ny tsipika roa ary 70 santimetatra ao anatin'ny tsipika. Izay no ilan'ilay hazavana taramasoandro a tokony hiditra ao amin'izay. Ahoana moa izany le hoe ao anatin'ny tsipika le 70 santimetatra ny elanelan'ny tsipika tsirairay 70 santimetatra, dia ahoana le hoe 70 santimetatra le ao anaty tsipika? Isaky ny mandatsaka vo ianao a dia 70 santimetatra, dia le 70 santimetatra indray a elanelan'ny toerana anankiroa misy ny katsaka. Saotra tompoko. Dia ny fambolena anazy a roa ka hatreo amin'ny 3 santimetatra ihany no alali ny andetehanao anazy. Le masomboly? Le masomboly. Manjary lasa tsy mipotra izy raha vao ohatra ataonao mihoatra an'izay. Ie, izy io ve tompoko tsy misy hoe amin'ny tany mafy na amin'ny tany malemy ny alali ny ametrahana ny vo sa mety daholo? Ho an'ny tany mafy izy a dia io le rokatra eo amin'ny 3 santimetatra eo. Fa raha tany malemy ndray izy a dia tsy de tsara nefa ny raha ohatra ka hoe ataontsika lalina loatra efa eo amin'ny 5 santimetatra eo ihany izany ny tena tsara raha ho an'ny tany malemy be ireny. Ia, nefa tsy maninona koa raha atao somary marivorivo hoe manaraka n'ity le rokatra amin'ny 3 santimetatra ity raha tany malemy? Tsy maninona. Ie, mila zezika ve tompoko ny fambolena katsaka? Mila ny katsaka, fa izy izany tsy dia mila zezika be dia be loatra ny fambolena anazy.
karazana zezika inona ny mety? Ny tena tsara aloha dia ny komposta ihany izany ny aporsiako antsika satria raha zezi-pahatra izao no ataonao a dia atratra ny amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 taona isaky ny hektara ny zezi-pahatra ataonao ao. Dia nefa raha komposta ny ataonao a dia eo amin'ny 10 taona eo ihany dia efa ampy amin'ny 1 hektara. Dia aloha izany komposta ny tena tsara. Ny komposta atao fa inony sady tsara ny vokatra no tsy mandany be ianao. Dia teneniko hatrany izany hoe mampirisika antsika hatrany ao izany andraraka dolomia mba tsy arikivy ny tany. Ny fatra izany a ilaina amin'ilay dolomia dia eo amin'ny 500 kilao a hatreo amin'ny 1 taona isaky ny hektara ny fatrany. Dia tsara ho fantatra ihany koa izany a fa ny katsaka dia mila azota betsaka noho izany a ny fanomezana azy izany alokely ny voany babony izany a mahatsara ny babony ka izay ny aporsiako antsika hoe la ranonjezika aza adiny mihitsy no manomisy ranonjezika ny voly a 5 andro aorinany ambolena azy. Mety misy fatrany ve ny tena idealy ny ity ranonjezika ity amin'ny fambolena katsaka? Ny ranonjezika moa izany a dia fanampinjezika izy io. De rehefa avy manondraka iny ianao a dia tsara izany a manao an'la ranonjezika izany hoe manampy ranonjezika. Tsy de hita loatra moa izany ny tena fatrany fa somary arahanao an'ny ranonjezika fotsiny izy rehefa avy manondraka ianao. Iroso amin'ny fikarakarana indray ary sika mba hahafahana mahatsara ny voly dia manahoana ny fikarakarana. Alana ny matevina ka fototra iray isan-davaka novela 5 andro aorinina mafazina. Raha ohatra ka hoe lasa ny voniny roa izany lasa tao an-davaka dia asory ny anankiray izay hitanao fa marifirefo a 5 andro aorinina mafazina rehefa mipotra iny ny voly izany. Dia vona sy somary totofana izy a 5 andro aorin'la fitsiriny iny ray izany hoe 30 andro aorina ny namafazanao azy izany. Dia avena fandroina izy a raha ilaina izay zavatra izay. Ahoana no afantarana hoe ilaina ny fanaovana an'izay fievona sy fanofan'izay? Ny voly aloha dia tsara foana ny avaina e indrindra raha hoe hita hoe misy ahatra izy satria hoan'ny ahatra ny zezika fa tsy lasa hoanin'la voly. Noho izany dia tsy tsara izany ny mahita ahatra eny amin'ny voly ambolentsika fa ny voly ny tokony hisitraka ny zezika zay arafafintsika eo. Ia, manana fahavalo ve tompoko ny katsaka? Tena manana ny katsaka ka ny fanasiana fanafody ny ambiko a melohan'ny ambolena azy toy ny fanaovantsika amin'ny vary soza sy ny volomaro afa samihafa reny vaventy fo reny dia ilaina foana izany manisy an'la ranomena sy ny ranombary ranombary marihatra amin'ny voly a alohan'ny andatsahantsika azy ao tanimboly. Ny fanafody mora sanatria izany ka hatratry ny aretina dia reny fanafody efa netintsika ho an'ny mpiaino reny ny fanafody ara-boajanahary reny ihany no arahantsika fa le kalandrie mpambolena kalandrie manaraka ny dia amin'ny volana iny aza tsinotsiny avintsika mihitsy satria miankina amin'iny ny ain'ny zavatra izay volentsika ao. Dia izay tokony ho vovolondray andro ihany no asiana an'la fanafody ranomena sy ranombary a izay tsy adinontsika izay. Ia, eny ary misaotra anao indrindra tompoko a nitondra izay mahasoa ny mpiaino antsika nefa milohan'ny sarahana amin'ny mpiaino vetivety indray mety misy afatra ve tianao apetraka ho azy ireo? Ny afatra tiako apetraka izany a mahaiza manararoatra fotoana rehefa fitempoambolena volomaharitra izany ny fotoana iainantsika satria raha ohatra ka itsika manararoatra ny fitoam-pambolena ny volomaharitra io dia io ny tena fidiram-bolantsika betsaka ihany koa ankoatra ny fambolena volo legioma.
sady azo terizina amataona ny roa telo ana iny masomboly amin'ny volomaharitra. Ia, dia misaotra indrindra tompoko. Mamokarabe daholo sika rehetra. Ry mpamboly, fidiram-bola tsara ny volon-katsaka ary ao rehefa petry ny fambolena azy. Ajao ny hafanana tiany ny katsaka, ny toetry ny tany sy ny rano ary ny hazavana ilainy. Masom-boly voafantina ampiasaina. Ajao ireo fotoam-pamafazana ho fiarovana ny ainy voly, dia hita fahombiazana ianao ka azo vokatra tsara sy betsaka. Izay no masaka azona roso anao teto androany. Mahaiza ary manararoatra ny fotoam-pambolena ny volo maharitra, dia arao tsara ny fepetra satria aza ho mbola tsara tokoa ny vokatra katsaka rehefa miakatra. Atreto ihany koa aloha ny androany, namanao fanjaniaina niaraka tamin'ny teknisianina Samy nanolotra ny fandaharana asa sy tontolo iainana ho anao teto. Tompona andraikitra ny fandaharana Elion Andriamitantsoa, hita asa ianao any ilay raintsika ao an-danitra ao. Mandrapitafo. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ni podcast, dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'ity pejy ity: AWR feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Misaotra an'andriamanitra ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantsoa. Omen'andriamanitra tombon'andro isika dia afaka manao izao fiarah-mianatra izao. Fanontaniana anankiraindray no valintsika ao anatin'ny lesona amin'nyteanio ity: ampahany manao ahoana no tokony atao fanatitra? Omena an'andriamanitra zany. Ampahany manao ahoana no tokony atao fanatitra? Fanontaniana mipetraka ao an-tsainy maro zany. Averina ihany fa fanehoana hita maso ny fanoratena ataonao amin'andriamanitra ny fanatitra tolotrao, tahaka ny nataon'ilay vehivavy mahantra nanolotra izay kely nananany tao amin'ny tempoly, kanefa nylazain'i Jesosy fa izy nanolotra be lavitra noho ilay mpanankarena satria naneo ny fanolorantena ny feno ny fanatitra nataony. Aoka tsy ho adino izay fotokevitra izay rehefa manolotra fanatitra, satria tsy Andriamanitra mahantra averina ihany ny andriamantsika, fa Andriamanitra mitaizantsika mba hizatra ny manolotra fa tsy mandray foana. Hitan'i Jehovah ny toetsaina manosika ny tsirairay rehefa manolotra fanatitra. Maneho marina amin'ny fanoloratenanao feno an'Andriamanitra ve ny fanatitra atolotrao? Ampahany manao ahoana mivolamiditra ary no tokony atao fanatitra ho fanehoana izay fanoloratenantsika izay? Izao no vakintsika eo amin'ny Deuteronomitoko fahinambe folo andiny fafito ambe folo. Deuteronomitoko fahinambe folo andiny fafito ambe folo: fa aoka samy anatitra izay zakany avy araka ny fitahiny Jehovah Andriamanitra ao izay omeny ianao. Tsy piro tsara ilay hoe aoka samy anatitra izay zakany avy, izay zakany avy araka ny fitahiny Jehovah. Ndikan'izany a tsy mamaritra isanjato Andriamanitra eto, fa misy fepetra nomeny hanombananao ny fanatitra tokony ataonao. Ny fanatitra dia tsarovy, averina ihany fa fanehoana fanoloratena sy fankasitrahana ary fisaorantsika an'Andriamanitra no reo fanomezana omeny antsika eo amin'ny fiainana. Ny fanavotana nataony, ny fahavelomana omeny isan'andro, ny fitahiana samihafa tsy tapaka izay tsarovy fa tsy tongatonga ho azy velively tompoko. Noho izany, araka ny hitantsika tao amin'ny andiny ny vakintsika teo, ny fanatitra izay atolotra ao izany a dia miankina amin'ny abetsahan'ny fitahiana azonao nomeny ianao. Ianao no mahalala an'izany, ianao sy Andriamanitra ny mahalala an'izany.
zao ny voalaza amin'ny lioka toko faharoa ambin'ny folo andininy fahavalo ambin'ny efapolo mantsy. Lioka toko faharoa ambin'ny folo andininy fahavalo ambin'ny efapolo. Izay nomena be dia be dehibe no tadiavina aminy. Izay nomena be dia betsaka ny tadiavina aminy. Tsarovy anefa fa tsy volan'ny miditra ny apôsinao ihany ny fitahiana fa tena fitahiana ny fahasalamana. Rehefa marary ianao dia tsapanao fa fitahiana ny fahasalamana. Eo koa ny fiarovan'Andriamanitra sy ny asa antsika sy ny sisa dia anjaranao ny manombana hoe otrinona nomeko an'Andriamanitra, ho fanehoko ny fanoloratenako sy ny fankasitrahako azy. Manasanao hamaky izay voalaza amin'ny salamo fahenina ambin'ny folo amin'nyzato andinin'ny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahefatra ambin'ny folo dia raisintsika koa ny andinin'ny fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Salamo fahenina ambin'ny folo amin'nyzato manomboka amin'ny andinin'ny faharoa ambin'ny folo. Inona no avaliko an'i Jehovah no ny soa rehetra nataony tamiko? Izay ilay fanontaniana napetraky ny mpanao salamo eto. Dia izao ny aza ny fanapa-kevitra ny raisiny. Andinin'ny fahatelo ambin'ny folo. Handray ny kapoaky ny famonjenao ka hiantso ny anaran'i Jehovah. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah aho, eny eo anatrehan'ny olony rehetra. Indrisy Jehovah ho mpanomponao tokoa aho, eny mpanomponao sady zanaky ny ankizy vavinao, namany fatorako ianao. Ianao no anaterako fanatim-pisaorana ary ny anaran'i Jehovah no antsoiko. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah aho, eny eo anatrehan'ny olony rehetra, dia eo ny kianjan'ny tranon'i Jehovah eo afovoanao ry Jerosalema. Aleloia. Ny tsirairay amintsika zany a no ametraka amin'ny tenany io fanontaniana eo amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo io, manao hoe inona no avaliko an'i Jehovah no ny soa rehetra nataony tamiko? Move ahavalo tokoa izay fitahiana rehetra nomen'Andriamanitra antsika nefitsika? Tsotra ny valiny, tsy vitantsika mihitsy zany hoe hamaly indrindra fa raharabola na raha materialy amin'Andriamanitra ny soa rehetra nataony tamintsika izany. Tsy mahavaly an'izany tsika raha hoe olanjaina mizanala izy, fa ny angatahany amintsika dia ny anolorantsika ny tenantsika ny sitrapontsika ho azy. Ary tsy fitiavatena an'Andriamanitra ny mahatonga an'izany, fa ho fiarovana antsika, ho fitaizana antsika, ho fitahinao antsika ny fanaovana an'izany. Ary ny fanehoana hita maso an'izany, ny fanatitra sy ny ampafolony, ary ny fiantrana ny olona mila fanampiana. Zao ny toromarika omenantsika eo amin'ny Baiboly. Ny tsara indrindra azontsika atao dia ny mahalala tanana amin'ny asan'Andriamanitra sy anampy ireo mpiarabelona amintsika. Ao anao hoe Jesosy, izay nataonareo tamin'ireny madinika ireny nataonareo tamiko, tsy izay nataonareo tamin'ny vaventy izany fa tamin'ireny madinika ireny, ka aza mandalo fotsiny ihan'ireny. Rehefa naniraka ny mpianany hanao dimisionera Jesosy indray nandeha, dia nilaza tamin'izy ireo hoe efa nahazo mahaimaim-pona ianareo ka manomeza mahaimaim-pona. Matio toko fahafolo andiny fahavalo no ahitantsika an'izay. Matio toko fahafolo andiny fahavalo. Kinona moa nitanjon'Andriamanitra amin'ny fanentanana antsika hanome, hanolotra fanatitra, hanolotra ny ampafolony, hanampy ireo mila fanampiana amin'ny fomba ara-dalàna. Mitaizantsika hitombo tsikelikely amin'ny fanahafana an'i Kristy eo mitoetrantsika sy ny fomba fiainantsika mihitsy ny fanazarany antsika hanolotra tahaka an'izany, hanolotra fanatitra. Izay ny vokatra lehibe indrindra. Mitaizantsika hiova zany Andriamanitra hiala amin'ny fitiavatena ho amin'ny tena fitiavana. Izay no anton'ilay fanazarana antsika hanome fa tsy angataka foana. Nataon'Andriamanitra ihany hafa sy hevitra ny asan'Andriamanitra tahaka nataon'i Jesosy tetỳ an-tany izany tsika. Aoka ho tadidintsika mandrakariva fa ny fitiavana dia manome izay tokony homena fa tsy ambava fotsiny. Ary Andriamanitra misy angeny nanome an'izany modely izany. Ahoana no voalaza ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo? Jaona toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo. Fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny zananylay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy. Zany ny fomba fanehoana fitiavana, misy zavatra omena. Andriamanitra nanome modely ary ny ainy mihitsy ny azy eto nonomeny ho fanavotana antsika. Azo ataony manome na tsy manana fitiavana n'Andriamanitra aza, fa noho ny fikendrena tompontsoa manokana fotsiny
izay andriamanitra sy izay manao an'izany ihany mahalalan'izany, fa tsy azo atao nefa nilaza hoe tia kanefa tsy manomeninina. Izao no kotsarontsika, arakaraka ny anangonantsika ho an'ny tenantsika no mampitombo ny fitiavatena ao am-pontsika, ary ny vokatra tsy maintsy ateraka izany dia lozatrany iamatsiaro fadiranovana rabaky teny olona io, na mety manambola ihany izy, manana fananana be, fa tsy mahita fiadanam-po sy fahasambarana anaty mihitsy. Ka ny fitiavana manome ny fanazarana antsika nome dia fitahina ho antsika. Raha fitinina izany valiteny omeny tenin'Andriamanitra an'ilay fanontaniana hoe ampahany manao hoana ny tokony atao fanatitra, dia izao ny valiny: isika tsirairay ihany no mamaritra ny vola izay atolotry ny tsirairay amintsika sy ny sampanasa izay andray ny fanomezanao omentsika. Ny ampahafolony efa voafaritra tsara mihitsy. Ny olona izay asain'Andriamanitra ampitsika koa dia anjarantsika koa ny mandanjalanja ny tokony omena. Fa ny fanatitra izany a miankina amin'ny fanandramana ataony tsirairay avy. Misy mame mihoatra noho izay heveriny sasany fa tokony omena, satria tsapany fa tena mitay azy, mihoatra noho izay nieritreretiny keo Andriamanitra. Izay ilay fanandramana ara-panahy. Tsarovy hatrany fa ny fitondrana fanatitra ho an'i Jehovah dia adidy masina maha kristianina, izay mahakasika ny ara-panahy sy ny ara-pitondratenantsika mihitsy, satria misy fehtraika mivantana, fehtraika ny mivantana eo amin'ireo lafi ny anankiroa ireo eo amin'ny fiainantsika, ny fanaovana an'izany na ny tsy fanaovana an'izany. Ny fanaovana tsinotsinona an'izany a dia mitarika fahasimbana ara-panahy izay mety hihoatra lavitra noho izay iverintsika ny vokany. Ny farafahakeliny dia ity: lasa olona tia tena ny olona tsy mizatra manome ho an'Andriamanitra sy ny hafa izay mila fanampia. Ampiampieritreritra antsika ny lesona ary andraisantsika fanapa-kevitra. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.